izy ireo vaovao. Maika maika dia jorojoro, tsaitsaika famita. Toladora mamonono ny fihetsika marina. Lehibe ny antontolo itenina olo tsy misalasala fa vola efa vita kolikoly. Maika maika ny antontolo tsaitsaika mamindra tolatola mamono ny fihetsika maria. Vola vola misy na mitena tsy mahavary mahavary ny mahatonga Raha ilay resaka hoe show business izany amin'izao, tsy misy zavatra arithmétique mihitsy na zavatra kajiana dia mazava be ny amin'io. Tsy tahaka ny hoe varotra ihany koa ilay izy ka hoe rehefa tsara ilay hitanao izany dia mety satria na ny mpijery na ny serasera na ny fananan'ny olona vola sy ny zavatra atolotrao izany dia tsorina mihitsy eo amin'ny lafiny ara-mozika sy ny producteur fa ny producteur moa matetika velominay foana ny lakolosiny hoe ny producteur ihany koa dia tokony ho fanoitra hanosika an'ilay zava-kanto rehetra satria tsorina izany fa amin'izao fotoana izao izany tsy tsy sûr e! Tsy matoky intsony ny mpikarakara hoe hanao fampisehoana amina artiste anankiray dia indreo ny mpijery eny fa mirohotra be, izay aloha ny fanirianay izany amin'io alahady io e! Fa ny zavatra tena tadiavina izany amin'izao dia hoe miezaka mafy ilay mpanakanto ohatranay tarika Johary izany hanao fampisehoana irery aloha, izay tena zava-dehibe aminay e! Johary irery ny eo amin'ny affiche dia tonga ao izahay ireo, ny mpijery izany dia tonga hijery anay, tsy mizara mihitsy ny eritreriny fa Johary ny hiaviany ao dia manomana izahay izay mba sahaza an'ireo olona ireo fa ny tena angatahana ny mpijery ary isaorana ny mpijery dia ilay hoe mahita fa misy asa be, raha hitanareo zao ohatra ny famerenanay ilay teo, misy asa be ao andamosin'ireny seho ireny fa tsy vita ho azy ny nofinofy, izay no mahatonga ny hoe zava-dehibe aminay ny mampiseho akanjo, ny fihetsika, ny feo, ny fanamafisam-peo, ahafahan'ilay olona rehefa mivoaka avy ao hoe ah tsara kosa iny, nahafinaritra, ary misy ny misy ny surprise an, misy ny hira izay mbola hira vaovao an, tsy tena be dia be an, misy ny efa nankafizan'ny olona anay hatramin'izay, mbola tsy mivoaka album, dia misy ny hira efa tena eny am-bavan'ny olona rehetra ireny. Raha ny faniriana aloha dia hiseho isaky ny isam-bolana na ohatrohatr'izany fa 25 taona aloha voalohany indray mandeha mandalo dia marihana fa mino aho fa tsy tsy hisaraka intsony amin'ny mpankafy dia hisy zavatra ho atolotra foana manomboka izao izany. 25 taona ity no santatra, izany hoe après an'ity izany izahay mikasakasa ny hanao tournée na eto an-toerana na any am-pita izany. Efa ao anaty programa dia ankinina amin'Andriamanitra moa izany izany irariana mba ho tanteraka soamantsara fa ity aloha izany ny hanombohana azy dia avy eo hitohy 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 ny fankalazana. Ny rakikira misy eo am-panomanana mihitsy izay izao raha ny tokony ho izy dia mivoaka amin'ny lahady izy io amin'ilay fampisehoana nefa ohatran'ny tsy ho tratra fa mety mihemotra kely izany dia izany hoe aorianan'ny fampisehoana indray izany io tsy maninona izany e! Aleo vita tsara dia milamina tsara toy izay henjikenjehina maimaika a! Dia ara-kira anankiroa mitambatra ho anankiray izy io, izany hoe ny anankiray an best of hira hiran'ny tarika Johary izay anisan'ny nofidian'ny mpihaino sy nofidianay ihany koa satria nisy fanontaniana napetraka tamin'ny mpihaino mihitsy dia ry zareo nanome hoe ireto sy ireto sy ireto, ny anankiray an hira vaovao ary cadeau anankiray an le dvd izay ho enregistrena amin'io neuf juin io izany an miaraka amin'izay koa, anankitelo izany be izao no indray ho atolotra ho an'ny mpanjifa sy ny mpankafy. Vao miandoha ny androko maraina Na dia toa somary malaindaina aho Izay sahady mihelohelo ao Toa feo manosika hisaintsaina anao Fa rahoviana ihany, rahoviana Vao tonga indray ny hafaliana, tsy mila intsony ny totazako, ilay tsikinao niantsapazako. Avy tsy ho ela ny aoka dia izao, vohay ny fonao mba ho ahy. Tsisy sakanay tsy ho anao, ho avy amin'ny fahazavana. Tsy ho ela angamba hoy. Dia ny faniriana hoe ny génération rehetra no tonga hankafy ny tarika Johary satria ny ohatra raisiko fotsiny izao raha ny zanako izay 18 taona dia ny namany rehetra maromaro an mifanao fotoana hoe andeha hijery Johary tsy misy olon-dehibe miaraka aminy izany no tena hoe hafaliana raha ho an'ny tarika ohatra hoe ireo génération izay aty aoriana ohatr'izay daholo ny fanirian'ny tarika rehetra rehefa hoe 25 taona ny ankalazaina dia ireo mitovy taona amin'izay taona nisian'ny tarika izay dia mba tonga ao daholo miaraka amin'ny ray aman-dreny izy mahafinaritra mandeha irery izy mahafinaritra satria hitanay aloha Raha ny raha ny fandehan'ny feo eny an-dalana izany dia misy ihany ny hiran'ny tarika Johary maromaro izay efa mba lasa ohatran'ny référence kely ho an'ny ankizy mianatra vocal, mianatra mozika sy ny sisa mba tsy hitenenana hoe mba hirany eny ambony tamboho ihany koa ny hiran'ny tarika Johary indraindray. Karaoke moa dia mba misy ihany koa ilay fa ny ilay izy fantatritsika fa ny mozikan'ny tarika Johary tsy hoe mozika mora kely fa mozika tena notadiavina tsara ihany ilay izy dia mitaiza ihany izahay izany satria fantatritsika fa ankehitriny dia fotoanan'ny mozika mora. Mora amboarina, mora amidy, mora lefy. Fa ny an'ny tarika Johary izany izay antenaina tao anatin'izay 25 taona izay fa dia mbola masaka sy mbola ankafizin'ny olona ihany. Ary manararaotra koa miantso ny olona hijery satria isaky ny 25 taona ihany izay vao mankalaza ny faha-25 taona ka dia tongava daholo. Ao aminay tarika Johary aloha izany hatramin'izay nanaovanay fampisehoana, mbola tsy nanomana fampisehoana lehibe ohatr'ity izany izahay hatramin'ny nanaovanay hoe hoe na amin'ny mozika na ny fanomanana rehetra rehetra mihitsy e, na ny hitantsika any na ny na ny peta-drindrina ara ny afisy ngôda lahy be a, dia tena mbo hatramin'izay niainanay mihitsy izany mbola tsy nanomana zavatra ohatr'ity izahay ary dia sahanay mihitsy miteny hoe tongava hanenina izay tsy ho tonga, hanenina izay tsy ho tonga amin'ity fampisehoana ity fa dia manantena ny fahatongavantsika e, izay izay no. Tsy tonga nareo dia izahay mihitsy no manenina. Zay ary e! Omeo anay fahafahanay aza tosika izahay Omeo anay tanindrazanay fa harenay hatramin'izay. Efa ela nanjakana teto ianareo ka mitafy izahay. Efa ela niaviana teto izahay.